Mahakasika kosa ny fiara-miasa ny firenena vahiny sy ny firenena malagasy dia nandray ny vice consul ny Korea Atsimo omaly ny ministry ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina. Fampitinana izay fionana izay ary no entina ho anao ao anatin'ity sary sy fanadihadiana ity. Tenako dia ministry ny industrie sy ny développement du secteur privé inona moa resaka taonay dia hoe inona ny tokony fampiarahana momba an'ireo investisseur avy any amin'ny Corée du Sud zany. Ahoana ny fomba améliorer-tsika ny climat des affaires eto Madagasikara mba ahafahan'ireo entreprise investisseurs avy any amin'izareo ho tonga eto amintsika dans tous les domaines na énergie zany na domaine maromaro. Raha tsika malala moa fa ny actionnaire ny usine tsy usine fa ny usine Mbatovy dia misy Corée du Sud. Donc tsara inona tokony fomba iarahana miasa. Iny moa visite de courtoisie fa mbola betsaka ny zavatra tokony iarahantsika miasa amin'izareo Koreana.